Adventist World Radio. Lay feon'ny fanantenana. Izay manako anio radio maneran-tany. Lay feon'ny fanantenana itondra to kiazava. Hatramin'ny taloka mandraka kehitriny dia olona marobe ny mahatsapa ny hatsara ny tenin'Andriamanitra. Anisan'izany inga Walter Scott raha teo ampialanaina. Hoy mantsy inga Walter Scott tamin'ilay mpianaina anankiray antsoina hoe Lockhart raha teo amparafara teo ampialanaina izy tamin'izay fotoana izay. Mba hendrikely ty amiko ny boky, dia hoy ilay mpianatra nanontany azy hoe boky inona tompoko? Dia hoy inga Walter Scott namaly azy hoe tsy misy boky hafa afa-tsy iray ihany, dia ny baiboly izany. Fa inona tokoa moa ny boky ilaina eo ampialanaina afa-tsy ny baiboly ihany? Mahita boky sarobidy mihoatra noho izany ve ianao? Iza ny olona na hoe endrikely ety ny boky gramera na ny geografia fa ho faty ah? Eny tokoa, zava-tsoa maro ny nanoaran'ny mpanao salamo ny tenin'Andriamanitra. Nolazainy fa toy ny tantely, fanilo, fanazavana ny lalana. Ary eto amin'ny salamo fasivy ambin'ny folo amin'nyzato andininy faharoa amin'ny fitopolo izy dia noariny mihoatra noho ny volamena sy ny volafotsy izany. Izao mantsy nolazainy hoe ny lalàn'ny vavanao no mahatsara ahy, mihoatra noho ny volamena sy ny volafotsy tsy omby arivo. Tahaka ninona kosa no anoaranao ny tenin'Andriamanitra? Sanandro mo funaina rasuava pufa samalaina fatu muchani andrija Fanatenana si fampaerezana jamy fomarainako sokafako ny tenina si mba mampalaina satri mofonaina ho an'ireo zay kivifo Bye.
sy tontolo iainana voakolo antoko ny fahavelomana. Miarabanao manaraka ny fandaharana eto amin'ny onjam-peo ny feofanantenana dia manasanao anjo izany hatramin'ny farany. Iloza ny ombo miakeo a. Tantara no soratany zoanitra andrenesanao ny mpanoratra sy rila. Kivy mihitsy ary zetika ze atao rehetra ty tsy misy manjary. Alefa varotra ee, alefa fambolina mitsiposiposy, atao fiompiana koa tapitra ripakiny barika. Kivy ara-matotia zay ndray Basila, ianao ty de tsy mba lehilahy mihitsy ka mora kivinjavatra sady ny fiainana ny rangah tiako de ara-tsarety e. Ndraindray mety, ndraindray mba tsy mety. Ka maninona ny endry toro sherbe vazano mety lalandavy? Ny tsika tao tsy mbola hitako nisy fotoana mbanety mihitsy ze ataoko. Mbola ety io fa mahareta ary Basila. Sye, toy izy atsara ao an-trano zay kely ananana. Ndray andro any ve tsy ho ohatra andro be vazaha ihany ianao e. Nyainga tamin'ny kely koa ny ereny vo tonga amin'izao toeran' izao e. Ehe, ho atitra ihany angamba fa to tsisy fiovany ty fiainantika. Ezy, ireo ny vomanga sy ny ronono aloha hoany fa nyanao efa eritreritra hafa mihitsy. Zay indray. Zety a, zety o, zety a, aizinareo e. Aty zay e. Ety, ho tanteraka ihany nofinofoka ory zety be a. Anakariana ihany sika, tsy hijaly tsoninareo vady aman-janako. Fa ahoana ry Basila? Nahita orinasa pakaronony betsaka raha matokia. De maninona? Sady tsara vidy a. Efa raikitra, efa nysoniavoko mihitsy ny taratasy fifanekena. Ory Basila, ony aiza ianao no hita ronony betsaka etia tanany? Ede, so de mba revingadrana ianao ka igadragadra fahatany amin'izany? Ede, efa milamina ny amin'izany. Mividy mberonono de ampitombonina tsikelikely eo raha matotia. Aza matahotra ho azy ety be fa mivonoana fotsiny mifanampy maka vilona sy mamboly vilona ho an'ny omby. De aiza ianao io no ividy mberonono? Ede, de fantatra koa ve hoe inona ny karazany tena mety? Zety a, tandremo so mividividy fahatany ihany ry Basila. Zay vo velona ndray ny hoe tsy mety daholo zay atao nefa ny kitotohanao no mahavo. Ede, efa nyresaka tamin'ory zala teknisianny fiompiana ihany a. Tena sainy tonga any amantatra an'ireo karazanao mberonono sy mety amin'ny toetany ary zay mety amintsika ary zany. Ede, ianao zay kosa vo mba tena enti marina ny ataonaoko mba tsy manaonao foana. Ti vavy, efa hikarakaratra nombo zany. Andao mihitsy aloha sikaro no hiaraka hijery sy amatatra ny karazanombo vodina ka av eo a miara-mikarakara ny sisa rehitra. Miomana de andao zito fa so ilozan'ny ombo miakeo a. Tsy maiky anakariana vy zito be zay.
misy maromaro tokoa ny karazana omby vavy berinono misy eto Madagasikara. Raha te hiompy azy ireny ianao de mahafaly ny teknisianny fambolena sy fiompiana Ramatoakely Fanjaniriana Andrianarisoa avy eo amin'ny departementa ny fampandrosoana ao amin'ny fiangonana advantista amin'ny tandrina ny andro fahafito aty amin'ny faritra ranomasimbe indianina ny anolotra anao ireo karazan'ombo misy sy ny fomba afantarana azy ary ny ronono mety ho azo amin'izany. Miarahabantsika mpiainy mpanaraka ary miarahabanao namana teknisianina relay. Misy karazany maromaro zany a ny omby vavy berinono eto amintsika eto amin'ny Madagasikara. De anisan'ny hojerentsika ao anatin'izany ny toetoetrin'ilay omby a, izany hoe ny bikany a ny afantarantsika ny karazan'omby tsirairay avy. Hoentina amintsika voalohany a ny Normande. Izay zany ny anaran'ilay omby vavy a berinono anankiray. Io Normande io a de avy any amin'ny France. Ary ny lokony de sady ameny izy a misy tasy mainty. Fohy kely a ny tandrony de fohy ihany koa ny vavany a saingy bevelarana kosa ilay omby. Mahintsy ny lamosiny ity omby ity a de tsy manana trafo izy. Eo amin'ny vokatra ronono indray de azahoana 10 litatra hatramin'ny 20 litatra isan'andro a ity karazan'omby ity. Ary anisan'ny omby izay miely manerana ny Madagasikara ihany koa ity omby tia mahatanty tsara ny toetany a eto amintsika. Ny karazan'omby faharoa entina amintsika dia ny frison française pinoir, izay mihitsy moa ny anaran'ilay omby dia mialatsiny amin'ilay teny vahiny. Avy any amin'ny Fransa ihany koa ity karazany iray ity. Saingy ny lokony a de mainty miaro fotsy ny volony. Ahitantsika telo lafo fotsy ihany koa eo amin'ny andriny. Fohy sady kely ny tandrony. Ary ny eo amin'ny vokatra ronono indray de mahazo hatramin'ny 4 ambin'ny 10 hatramin'ny 8 ambin'ny 10 litatra isan'andro. Omby kelikely valany izy tia ary anisan'ny mielipatrana eran-tany. Izy ihany koa de tahaka n'ilay karazany voalohany teo, tsy mifidy toetany izy na toetrandro ivelomana. Ary afaka herintaona sy tapany de fa azo ampanarahana ny vatotry ity omby ity. Ny karazany fahatelo de ny pirouge norvégienne. Avy any Norvège indray a ny fiavian'ity omby ity. Hita eto amintsika ihany koa izany karazan'omby izany sady mena na mena ranoray ny volon'ity omby ity. Misy tandroka izy a ary 4 ambin'ny 10 litatra hatramin'ny 8 ambin'ny 10 litatra isan'andro ny ronono a mety ho azo avy aminy. Kelikely vahana toy ny frisona teo aloha ihany izy ity ary anisan'ny voahaingana ihany koa no nahiditra teto a Madagasikara. Misaotra indrindra andry zareo amin'ny departementa ny fampandrosoana isika tamin'izany. Izay ny karazan'omby dia ianao no misafidy. Ifarana eto ary ny fandaharana asa sy tontolo iainana zohanitra Srilano ny aran'ny salana totozan'ny fandaharana dia mirary soa mahita fahombiazana amin'ny asa tao. AWR telefony 034 06 787 62. Groupe La Voix des Archanges.
fanantenana. WR manolotra hoanao feony fanantena. Mbola faly miarabanao indray amin'izao fotoana izao. Androany dia lohateny raindray no jerentsika, Andriamanitra irery ihany no alaolana. Koa dia hiaraka anondrika ny lohantsika isika ho anoloana ilay mpahary antsika. Andriamanitra tianay tokoa ianao, Andriamanitra izay tsy mamelanay ho irery, fa Andriamanitra izay mitsindro manjakariva ny asoanay dia ny atonganay hiara-dia aminao amin'ny fiainana rehetra atreto an-tany ka hatrany an-danitra. Dia misaotra anao indray izay Andriamanitra ray eo raha nomenao ity fotoana lehibe hahafahanay miaindro sy mandinika ny alehibe ny fitiavanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amen. Noho ny fitiavan'ilay mpahary antsika dia mbola nomeny tombonandro isika hahafahantsika miara-paly aminy amin'ny alalan'ny fandiniantsika miaraka ny torohevitra avy any aminy. Mampahery anao mandrakariva ny tenako eo ampiainoana izao afatra izao indray. Eo ampanomboana dia andeha hovakintsika ny teny izay voasoratra amin'ny Jaona voalohany toko fahadimy ny andininy fahasivy ambin'ny folo. Jaona voalohany toko fahadimy ny andininy fahasivy ambin'ny folo. Fantatsika fa avy amin'Andriamanitra isika, ary izao tontolo izao kosa dia mipetraka eo amin'ilay ratsy avokoa. Noho ny tsy fankatoavantsika ny baikon'Andriamanitra dia Satana no manjaka eo amin'ny olombelona
izany nahatonga ny fahotana tafiditra eto amin'n'ity tontolo iainantsika ity, ka andraisantsika vokatra maro toy ny fisarahana tamin'andriamanitra, ny fahoriana ary ny fahafatesana. Ao amin'ny Romanina toko fahadimy ny andininy faharoambin'ny folo dia miteny koa ny apôstôly Paoly manao hoe: koa izany dia tahaka ny diran'ny ota avy tamin'ny olona iray ho amin'izao tontolo izao, ary ny ota no ny diran'ny fahafatesana, ka natratra ny olona rehetra ny fahafatesana satria samy efa nanota izy rehetra. Nandritra ny taonjato maro ny fandimby, raiky tapisaka ao amin'ny fon'ny olona tsirairay avy ny fahotana, ka tsy hain'ny olona ny miala aminy raha miatrika irery. Ny hery ny fahotana ny zanak'olombelona dia ho tratry ny akiviana. Fa io kosa izy ao amin'ny bokyny Jeremia toko fahatelo ambin'ny folo ny andininy fahatelo amby roapolo. Jeremia toko fahatelo ambin'ny folo ny andininy fahatelo amby roapolo: moa mahova ny odiny va ny etiopianina, ary ny leoparda va mahova ny sorany? Raha izany dia mahazo manao tsara koa ianareo izay efa zatra nanao ratsy. Rehefa tsapatsika sy eketsika ny tsy fahafahana hanao ny tsara, dia horentsika mitambesatra amintsika ny avesarany, ary hitantsika avy hatrany fa tsy manana hery anoerana isika. Hoy ny fanambarana ao amin'ny Romanina toko fahafito ny andiny fahavalo ambin'ny folo, fahasivy ambin'ny folo sy ny fahaefatra amby roapolo: fa fantatro fa tsy misy zavatra tsara mitoetra ato amiko, dia ato amin'ny nofoko, fa ato anatiko ihany ny fikasana. Saingy ny hatanteraka ny tsara no tsy ato, fa tsy ny tsara izay sitrako no ataoko, fa ny ratsy izay tsy sitrako no ataoko. Indrisy olo-mahantra aho, iza no anafaka ahy amin'ny tenan'ity fahafatesana ity? Ho an'ireo olona matsiaro saina noho ny tsy fahafahany ampiasa hery eo anatrehan'ny fahotana, dia toa tsy ahitampana fodiny ny olana izay mitranga, dia miandry ny fahafatesana fotsiny izay tsy misy tohiny intsony. Ny any alaolana tokana dia avy amin'Andriamanitra irery ihany. Hanaiky hidina hamonjy atsika ve Andriamanitra? Hoy kosa izy araka ny voalaza ao amin'ny bokyny Ezekiela toko fahatelo amby telopolo ary ny andininy faraika ambin'ny folo: lazao aminy hoe, raha velona koa aho, hoy Jehovah Tompo, dia tsy sitrako ny hahafatesany ratsy fanahy, fa ny alan'ny ratsy fanahy amin'ny lalany mba ho velona izy. Miala miala amin'ny lalandratsinareo, fa nahoana moa no teo faty anareo, ry taranak' Israely? Mbola amafisiny ihany zany ao amin'ny Petera faharoa toko fahatelo ny andininy ny fahasivy: ny Tompo tsy mahaela ny teny fikasany, arak'izay ataon'ny sasany ho fahaelany, fa maharo-po aminareo izy, ka tsy tia ny hisy ho very fa mba ho tonga amin'ny fibebahana izy rehetra. Fa tiantsika tsirairay avy Andriamanitra, ary te hamonjy atsika. Ny fanirehan'ny lalina dia ny hiverenantsika ho tahaka ilay zanaka mankato talohany nidiran'ny fahotana. Fa akoatra izany, ny fahamarinan'Andriamanitra dia manamafy ny fahafatesan'ny mpanota sy mpandika ny lalàn'Andriamanitra. Hoky izy ao amin'ny Jaona voalohany toko fahatelo ny andininy voalohany: endre, manao ahoana ny fitiavany nasehoan'ny ray ho antsika, dia ny antsony antsika hoe zanak'Andriamanitra, sady izany tokoa isika? Koa noho izany dia tsy mahalala antsika izao tontolo izao, satria tsy mahalala azy izy. Manao hoana ary ny fipetraky ny drafitrasan'Andriamanitra mba hahazoany mampitoetra ny fahamarinany
sy ny fitiavany antsika. Hoy ny fanambarany Jaona voalohany toko faefatra ny andininy fahasivy sy ny fahafolo. Jaona voalohany toko faefatra ny andininy fahasivy sy ny fahafolo. Izao no nanehoana ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Andriamanitra naniraka ny zanany lahytokana tamin'izao tontolo izao mba hahavelona antsika amin'ny alalany. Izao no fitiavana. Tsy nitiavantsika n'Andriamanitra fa nitiavany antsika ka nirahany zanany ho avitra noho ny fahotantsika. Mba avoavela ny eloky ny mpanota dia tsy maintsy izay tsy nanota tsy manatsiny irery ihany no mitondra ny fanamelohana ny mpanota dia fahafatesana. Ny zanakalahy tokan'Andriamanitra irery ihany, izy irery ihany no tsy nanota izay nanaiky ho faty mba azontsika manana ny fiainana. Aoka tsy ho adino ilay teny ao amin'ny Jaona toko fahatelo ny andininy fahaenina ambin'ny folo manao hoe: fa toy izao nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny zanany lahytokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy. Tamin'ny alalan'ny zanany lahytokana nanao sorona Andriamanitra nitondra ny fahotany ny mpanota tsirairay avy mba tsy hiara ny fahafatesana fa mba azahontsika mandova ny fiainana mandrakizay. Teny fampanantenana lehibe no nomena antsika zanak'olombelona fitiavana tsy misy to azy. Eny ry havana, toy izay indray ny dinika sy ny afatra nomenantsika tamin'izao fotoana izao, koa mampahery anao hatrany hiaino ary andiny tena handroso amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Mbola hiaraka hivavaka isika. Indre ny alehibe ny fitiavanao anay Andriamanitro, ka mbola nahazahoanay, nanongilana ny sofinay, nampiasa ny sainay, nampitoetra ny fihevitray eo ampelatananao, fa ianao tokoa no ampafantatra anay ny tsy mety rehetra ary azahoanay mitodo ao amin'ilay namonjy anay dia Jesosy Kristy. Misaotra Tompo noho ny fitiavanao mahery izay nomenao anay. Amin'ny anaranao irery ihany Tompo mahavonjy eo no anankinana izany vavaka izany. Amen. Is it
akoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ni podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaran'ny awr sampana teny malagasy amin'ny alalan'ni facebook isan'andro amin'nyity pejiity awr feon'ny fanantenana. WR mitondra fanantenana isan'andro ho anao. Harena ny fahasalamako, harena ny fahasalamako. Miarahabanao manaraka ny fandaharantsika arak'ilay fionkirany renesina teo dia fandaharana mahakasika fahasalamana no arahanao izao ko dia manasanao ankafi ny fiarahana. Tsy miova tantara no soratany zohanitra andrenesanao any Rila sy Naridina. Setiry moa dia tsy iova mihitsika. Mbaraka nefa ty amin'ny kilasy famaranana de mbola be anyany any. Fa iova hoana arybera imona nomboka hatramin'ny fahazazana mitomandritra ny fahatanorana no mbola imo hita lahy hatrany ampiafarana. Ahony e, de mba hanahoana no vadiny sety e? Aza hitako ka olona konjokonjo fa tsy mba be resaka sy tsarika ohatrany se marinye. De hoe ohatrany filomenina be tsy miteny sala ny vilany vaky ve ka tsy maneny tsony ny teny siambara sa ohatrany tatamoto tava ka mampitovy tena amindry zareo pitsambikina ravaky ny kamory. Mba mandina romoa reo tamy aorinany serio ane zany ankizy resanse zany. Tsy izy fatany zany e, ka nafantany koa raha iray am'ireo no anjarako any arina any de mila masaka an'izany izy sety de tsy lany zavatra ambara mihitsika. Andeo hitra any an-dakilasy fa
le taranja sarotra mihitsy anie zao ny andry erbery tony kiotsy tanora mbola maitso volo leselako anasarozavatra io sady andorsea hoety mora ihany raha izay taranja adiny valo isan-kerinandro olobera mbola aiza ny taranja fidezana sy ny famelomana ary ny fanambadiany e iny efatra amroapolora amin'ny efatra amroapolora fito andro amin'ny fito andro io ndray se a de la zao fa vazovazoko ndray zany ambarako amin'nylazany fa tsy zava-misy eo amin'ny fiainany e iny e marina aloha zany fa mbola mianatra aloha tsika zao e aorianao ho hita eo ihany ny toy ny fiainana ny fianarana aloha no atrehna fa tsy mieritreritra n'izany sao lasa fotsy volo mialoha eoko eno a e tena marinye fa mba azy fitsikitsika ihany ny fiainana fa aza de lah ny andro mijery zavatra sarotra loatra ringa ary andao aingana aloha tsika hiditra fa tsika sererany sisa no atyatoko tany marina zany morisy ela ary se zany a tsy efa ho folo taona zay ibera saika tsy fantatro tena niova be sy a efa antitra ze anefa tena tsy miova mihitsy a vo lavitra de efa fantatro hoe imo iny efa hoe mo tsy miovy zany fa nytaona no mitombo manao ana zao ny fivelomana aloha e miasa mafasarotra ny fiainany e lehibe ry tiako le rety dia tsy miova mihitsy amin'ity mijery zavatra sarotro tika ka marina anie zany romoko e marina hoany e ianareo angamba mora matoa ny volony se tsy misy mipika ohatra zao ka ny a nefa efa ho foto sasaka anie sa se mandoko volo atreto aloha mbola tsy mandoko volo ah e tena marina ezezy sambatra se nefa ny nitaonantsika mitovy ihany sa ny zavatra nataony se ny soroana ny fahafotsiny volo kosa angamba ka angamba ribera le any ihany fahiny ireny a vazovazo ihany zany fa angamba ho ahy efa taranaky ny tsy mora fotsy volo zay e ontso raha zany romo a zany tsy tokony ho fotsy volo satria ny dadanay ny mamanay ihany koa a zarany e raha misy fotsiny volony ohatrany hoe za ndray raha angano no raindry zareo amin'ity volofotsy ity tena marina e mahita mbarakosy etika zany ho a marina zany iany e mety misy fomba fiaina manamora na manatarany afitsinny volo angamba fa zany hoe tsy fantatro hoe inona aloha e raha zary seny nahalala tena ataoko fa lazain'ny olona fa zanako ani madama rehefa mba miaraka iny zay e ny zanakay a lazain'ny olona fa zafikeloko no io volo fotsika io ihany kanefa moa atao ahoana fefa zay e lokory se fa aza siana olana mijanona treo zany resaky ny olona tsy mahafantatra ny se zany ary mandroso aloha atao an-trano fa atro zay no mipetraka e mahafinaritra zany tranonareo zany fa zany hoe somary maimaika io fa vo iraky ny lehibe fotsiny fa aleo amin'ny manaraka ry se akosy aleo amin'ny manaraka tsy maintsy makaty kosy esy ny ankona se amin'ny manaraka e sady tsy atao ely zany robera eno oa andraso meko anseny numero an'ny finday zay de aleo mifampiantso e am'izay afaka manamboatra ny programma tsara e mariny zany e tena mialatsiny fa andro any tena maiky ary se a mampamangy aho se a ie de mampamangy an'ny ankohona se ihany koa e
fotoana mety ho lalovany eo amin'ny fiainana tokoa ny volo miafotsy. Indraindray anefa ny zava-misy dia toa lasa lo loatra izany, nefa misy koa ny olona efa mandroso taona nefa tsy dia betsaka volofotsy. Iresaka mahakasika izay indrindra ny fandaharantsika amin'ntian'io ity iarahana amin'ny madamo Sabina Rakotondranaivo, mpampianatra mpikaroka nandalina manokana ny fitsaboana hoditra sy ny endrika amin'ny alalan'ny huile essentiel sy ny zava-maniry. Miarahabanao tonga soa eto amin'ny fandaharantsika indray madamo Sabina Rakotondranaivo. Miarabantsika mpiaino a sy mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana fahasalamana. Fanontaniana napetraky ny mpiaino antsika ny mahakasika ny volofotsy, inona re no azonao ambara amin'izany? Momba ny volofotsy, avaiza raha ny volofotsy? Rehefa miala tsy kelikely a ny singa mpandoka ao anatin'ny volo ao na ilay antsoina hoe matière colorante de miseho a ny volofotsy. Tenena ihany koa izy io hoe depigmentation acquise. Rehefa miseho izany ny volofotsy na kanisy de manambara izany fa miala tsy kelikely miandalana ny pigment natoraly amin'ny volo. Maninona ary sika no misy volofotsy? Misy zavatra tokony ho fantatsika mikasika ny fahafotsin'ny volo aloha. Ao anatin'ny volontsika io izany a misy ny antsoina hoe melanosita. Sela hita eo amin'ny fototry ny volo izy io, eo amin'ny fakany na ilay antsoina hoe bulbe. Izy io a no mamokatra ny melanina. Ny melanina no tompona andraikitra amin'ny loko natoralin'ny volo. Ity melanina ity a dia mizara roa, izany hoe pigment melanika no ilazana azy. Mizara roa izy io a de ny eumelanina sy faeo melanina. Ny eumelanina ny tompona andraikitra amin'ny loko matroka amin'ny volo. Afaka manome ohatra amin'izay ve ianao amin'ilay hoe tompona andraikitra mamatroka ny volo ahoany izany? Ohatra izany hoe mainty ny volonao a de le eumelanina izany a no betsaka amin'izay fotoana izay. Ia, tena mazava tsara a. Ary ilay melanina karazany faharoa re? Ary ny faheo melanina kosa tompona andraikitra amin'ny loko mazava. Rehefa miseho izany ny volofotsy na kanisy dia manambara fa miala tsy kelikely miandalana io pigment natoraly amin'ny volo io. Dia soloany ny volofotsy tsy misy hoe melanina ny volo natoraly nohony ilay fiovan'ny firafitra. Mijanona ihany koa tsy mamokatra melanina ny melanosita vokatry ny fahanteran'ilay sela keratinika. Raha ohatra izany ka misy volofotsy ianao ka ongotanao iny volofotsy iny a dia rehefa maniry indray ilay volo eo amin'ilay faritra nongotana teo iny a dia fotsy ihany a ilay volo eo satria ny antony a efa antitra ilay sela keratinika. Ia, raha verina kely izany a resana ny fomba tsotra mpiaino dia inona ny tena antony mahatonga ny volo ho fotsy? Ny antony mahatonga ny volo fotsy izany dia izao: voalohany indrindra miena réduction na mijanona are ny asan'ny melanosita. Mijanona izany izy tsy mamokatra n'ilay melanina intsony. Na tanora izany na antitra dia mitovy daholo ny antsoina azy rehefa fotsy ny volo, sa hoe misy karazany hafa mihitsy? Misy karazany volofotsy fa no jerentsika an'io a dia anankiroa, dia ny kanisy fisiôlôjika. Ivolontsika io izany a dia fotsy normal, izany hoe ara-dalàna izany fafotsiny satria miala tsy kelikely a le pigment natoraly vokatry ny fahanteran'la sela keratinika. Io izany a tsy azo hidivirana mihitsy io. Efa manomboka izany a eo amin'ny 50 taona eo na indraindray a eo amin'ny 40 taona eo eo a dia efa antitra izany ilay sela dia fotsy ny volo. Ny lazana an'io izany a dia antsoina ihany koa izy hoe kanisy senil na
kanisi progressive. Aiza ny faritra misy azy io? Ny faritra misy azy a dia eo amin'ny firifana, eo izany ny fotsy voalohany, dia eo akaikaiky ny sofina eo, dia any amin'ny atoka. Fa tsy dia betsaka izany amin'ny faritra hafa amin'ny volo, fa rehefa elaela izany a dia me betsaka ihany koa any amin'ny faritra hafa. Eo izany ny tena marika afantarana fa hoe efa betona izany ilay olona dia efa antitra ilay sela keratinika mpamorona an'ilay loko natoraly amin'ny volo. Indraindray koa nefa amin'ny fahatanorana ao arian'ny famotsiana fotsiny a izany hoe eo amin'ny 20 taona eo dia mety efa antitra sahady a ny sela keratinika. Antony iray mety hitranga amin'ny olona tanora fotsy volo izay. Mety hitranga amin'ny tanora ihany koa izany ny hoe antitra ny sela ao aminy dia fotsy ny volony. Fa hono a mety misy antony hafa ihany koa ve ankoatran'izay madame Sabine mahatonga ny olona na dia mbola tanora ary ho fotsy volo? Misy koa ny atao hoe kanisi precoce na kanisia melohan'ny fotoana. Izany hoe tsy amin'ilay hoe antitra izany ilay selakeratsinika fa tonga dia vetivetika kely eo ilay olona dia fotsy ny volony. Izy ity izany a dia miseho noho ny anton'ny voafaritra sy tampoka. Ohatra ny hoe tratra ny alahelo be ilay olona ka tena niatra tany amin'ny fony iray manontolo mihitsy ny alahelo iny. Tratra ny fikorotana-tsaina be izy na koa hoe tratra ny aretina andotenina faran'izay mahery vaika izy na ilay antsoina koa hoe migraine na tratra ny faketrahana ratsaina izy ilay hoe depression na koa hoe tratra ny raritsaina be izy na izy zavatra tena nampiorooro a sy nampatahotra azy. Eo amin'ny olona mora toa anara-petse-po izany a dia mety hoe ho fotsy tahateraka ny volo iray manontolo amin'ny ora vitsimonja ao aoriana ny fisehoany ireo zavatra ireo. Ny anton'ny tampoka manko a dia mety mamono tanteraka ny melanina. Lafy ny ara-mipetse-po avokoa izany. Fa mety ho manaranaka ve ny volo fotsy? Mety koa manaranaka. Volo fotsy koa izany a dia mety manaranaka. Misy izany a taranak'olona fotsy volo tanora dia rehefa misy taona izany voafaritra dia tonga dia fotsy foana ny volon'izy ireo dia mandeha izany a findrafindra izany a amin'ny taranaka ilay izy. Dia mbola mety misy antony mahatonga ny olona ho mora fotsy volo ihany koa ve ankoatran'izay nyresahan'izay? Dia ao ihany koa moa izany a ny tsy fahampiany sakafo, ny anemi izany hoe tsy fahampian'ny ra, dia ny tsy fahampiana vitamine B koa dia mahatonga ny volo fotsy aingana sy mialohan'ny fotoana. Maromaro ihany ireo antony mety hahatonga ny olona ho fotsy volo mialohan'ny fotoana. De hono a azo tsaboana ve izany ny volo fotsy? Tsy misy fitsaboana azo atao izany fa fanafenana azy amin'ny alalan'ny fandokoana no azo atao. Tsy misy mihitsy izany ny fitsaboana hoe azo isorohana an'io izany a rehefa ohatra an'ilay izy izany ka hoe kanisy fisiolozika hoe antitra fotsiny ilay izy a satria ilay olona koa efa manomboka be taona. Tsisy madilana hotentenana intsony izay fa mazava tsara. Dia misaotra indrindra tompoko. Fantatsika fa misy antony tsy natoraly ny resahana teo mahatonga ny volo fotsy mialohan'ny fotoana. Ka ho an'ireo izay tanora mbola tsy fotsy volo izany dia tsara indrindra ny misoroka raha azo atao satria efa fantatsika ireo antony maromaro mahatonga ny volo ho fotsy tampoka ankoatra n'le hoe efa natoraly efa antitra ny sela keratinika. Ny antony a dia mba tsy ho lasa mialoha loatra ny fahavotsian'ny volo. Hofaranana eto aloha ny androany satria tapitra ny minitra tokony arahana fa mino kosa nefa isika fa misy torohevitra azo menanao tsy hahatonga mialoha ny afotsian'ny volo.
miatokatoka mihitsy madamy sabina rakotondranay veto fa misy tokoa ny torohevitra azomena ka dia amanaraka indray izany raha sitrapon'andriamanitra dia ho ampafantarina anao eto izany isaorana indrindra ny fanarahanao ny onjam-peo ny feofanantenana zoanitra srila no ny farimbona nahatotosany fandarana ra-pahasalamana niaraka tamin'ny vahiny tompontrano madamy sabina rakotondranaivo izay ivina fa mpampianatra mpikaroka nandalina manokana ny oditra sy ny tare izy sady mitsabo amin'ny alalan'ny zava-maniry sy ny huile essentiel dia mirary anao salamo mandrakariva ny ekipa amin'ny feo fanantenana ry malala mangataka mba ho ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ny ianao tahaka izay anambinana ny fanahinao ihany amen ilay feony ny fanantenana faniteninao no fahamarinana ary-dalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny feon'ny fanantenana sy ny departementa ny sekoly sabata tonga eo fotoana anoizantsika ny fandalinana ny tenin'andriamanitra amin'ny alalan'ny lesin'ny sekoly sabata isika miaraba sady manasanao anaraka izany hatramin'ny farany namanao kaleba ndretsikivy mpianatra iray nahazo ny tianambara izany lohateniny fianarantsika anio ny verina nakany jerosalema jesosy sy ny mpanaradia azy tamin'izay fotoana izay dia nyorooro noho ny amin'i jesosy heroda sy ny mpitarika fivavahana jiosy nataotra izy ireo sao dia hitera-doza ho azy ireo jesosy tahaka ny jaona mpanao batisa anisan'ny mpanaradian'i jesosy ny mahantra sy ny olona samihafa dia ireo izay naniry ahita fiovana ho amin'ny tsaratsara kokoa tiany jesosy ambonin'ny zavatra rehetra ny tondra fanantenana ho an'ny olona rehetra eto ambonin'ny tany fantany nefa fa ireo manam-pahefana ambony teo amin'ny firenena dia anao ny zavatra rehetra anakanana ny asany tsy tian'ireo mpitarika reo ahita fahombiazany jesosy saingy nisy kosa olona ny an-dany taminy anisan'ireny vondron'olona ireny ny mpianatra roamby folo lahy mpianatr' jesosy manokana izy ireo ary tena naniry ny aombiazany sahiratsaina koa izy ireo ary nampitahaina tamin'ny jamba inona no anton'izany mamaly izany marika toko favalo andininy faraiky ampitelopolo ka hatramin'ny fahatelo ampitelopolo marika toko favalo andininy faraiky ampitelopolo ka hatramin'ny fahatelo ampitelopolo dia nampianatra izy fa ny zanak'olona tsy maintsy hijaly mafy ka ho lavi ny lo olona sy ny lohan'ny mpisorona ary ny mpanora-dalàna dia ho vonoiny ary rehefa afaka ateloana dia hitsangana indray izy ary nahariariny tsara no filazo izany teny izany ary petera nanoina azy hitanila kely dia nyteny mafy azy fa izy niodina dia nijeri ny mpianany ka nyteny mafy an'i petera hoe mankanisa to ivoako ry satana satria tsy misaina izay an'andriamanitra ianao fa izay an'ny olona tsy takatry ny mpianatra ny lesona nampianarin'i jesosy momba ny drafitr'andriamanitra amonjenany mpanota nisy kosa nefa jamba arabakiteny iray izay nanana fahitana ara-panahy izay nysotranin'i jesosy tamin'ny fahajambany iza moa izany ary inona ny zavatra nitranga marika toko fahafolo andinyny fahenina amby efapolo ka hatramin'ny faharoa amby dimapolo marika toko fahafolo andinyny fahenina amby efapolo ka hatramin'ny faharoa amby dimapolo ary tonga tao jeriko izy ary raha vo niala tao jeriko jesosy mba mpianany sy ny vahoaka betsaka dia nipetraka teo amoron-dalany baritimeo jamba mpangataka zanaky timeo ary noho ny reny fa injay jesosy avy any nazareta dia niantso izy ka nanao hoe ry jesosy zanaky davida ô mamindra fo amiko ary maro noho ny teny mafy azy mba hangina fa vao mainka niantsoantso izy ka nanao hoe ry zanaky davida ô mamindra fo amiko ary jesosy nijanona dia nanao hoe antso ilay jamba ary ny olona niantso azy ka nanao taminy hoe matoki nitsangana miantso anao izy dia nanarany lambana izy ka niantsambotra nakeo amin'i jesosy ary jesosy namaly azy hoe inona no tianao ataoko aminao ary hoy ilay jamba rabony eo
ny mba hampahiratina ny masoko. Ary hoy Jesosy taminy, mandehany ianao, ny finoanao no efa namonjy ianao. Dia nahiritra niaraka tamin'izay ny masony, ka nanaraka an'i Jesosy teny an-dalana izy. Mpangataka i Bartimeo. Hitanao ve ny famindrampon'i Jesosy taminy? Ny faniriany te hahiratra dia nitarika azy anaraka an'i Jesosy. Angamba tia ny marika aseho eto, ny mahasamihafa ny Bartimeo sy ireo mpianatr'i Jesosy hafa izay jamba ara-panahy. Te hahiratra Bartimeo, naniry hita ny volo olioliny zazakely izy sy ny lokon'ny vary masaka eny an-tsaha. Mihoatra lavitra noho ny fahitany maso anefa ny fahiratana ara-panahy dia ny fahatakarana izay lazain'i Jesosy ilay mpampianatra lehibe. Fantatr'i Jesosy fa ny olona tsirairay dia manana faniriana lalina, anana fiainana tsaratsara kokoa ary tokony hitombo ao amin'ny fahalalana ny olona. Raha tsy izany dia misy olanao. Ahoana no ilazan'ny Paoly ny amin'izany tsy fitomboana izany? Hebreo toko fadimy andininy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny faefatra ambin'ny folo. Hebreo toko fadimy andininy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny faefatra ambin'ny folo. Fa na dia tokony ho efa mpampianatra azy ianareo noho ny fahelan'ny andro, dia mbola mila izay hampianatra anareo ny abidim-pianaran'ny tenin'Andriamanitra indray, ary efa toy izay tokony homendronono ianareo fa tsy vetikanina. Fa izay rehetra mivelona amin'ny ronono dia tsy zatra amin'ny tenin'ny fahamarinana, satria mbola zazabodo. Fa ho an'izay efa lehibe ny vetikanina dia ho an'izay manana ny saina efa zatra nampiasaina tsara, ka mahay manavaka ny tsara sy ny ratsy. Inona ny taranjam-panabeazana izay tokony hitombohan'ny mpanaradian'i Jesosy? Petera faharoa toko fahatelo andininy fahavalo ambin'ny folo. Petera faharoa toko fahatelo andininy fahavalo ambin'ny folo. Fa mitomboa amin'ny fahasoavana sy ny fahalalanan'i Jesosy Kristy tompontsika sy mpamonjy ho azy any voninahitra kehitriny sy mandrakizay. Amen. Engany hoe anao ny fanandraman'ny fitomboana ara-panahy isan'andro isika. Ametraka ny mandrapitafa ny namanao Kaleba Ndretsikivy. Adventist World Radio. The Voice of Hope. Tapitra treto ny fiarahanao tamin'ny radio feon'ny fanantenana na ny AWR. Azonao atao ny mamerina miaino na maka mahaimaimpona ny fandaharana narahanao teo amin'ny fotoana rehetra ilanao azy. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org. Mandrapitafa indray ary.